Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Groupe ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Fanalahidin'ny trano vato. Tantara nosoratan'i Tojo Nirina. Novelomin'i Lova, Tsiry, Nampoina, niaraka tamin'i Tovo, Zo ary Salohy. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ody ô! Aiza ze olona e! Aty aminy ve ndry ry Hasina? Tiana, salama akia! Ao mandrosoa ato an-trano e! Hiomana vetivety aho dia handeha tsika. Haingana ndry ary e! Fa sady miresaka ihany tsika raha mety a! Tsy maninona ka! Nanahoana marina aloha akia ny tohin'ilay fiarahanareo sy Fetra iny a! Lamina ihany ve sa tsy misy hevitra tsony mihitsy? Tsy haiko tsony akia! Leo be an'izany fitiavana izany aho! Izy ary akia tsy miantso anah akoriko. Eny fa na dia mandefa message ary anie akia dia tsy mba nataony mihitsy e! Ka na dia izany ary akia! Taloha nareo mahita an'izay tsy mifankafoy, izao ve rangahy samy maka ho azy? Aa ka zay akia le fitiavana a! Misy mamy dia misy mangidy. Raha tena tia anah akia izy a! Tokony handefa message a! Farafaharatsiny mba ohatra hoe mba mihatsara velatsihy. Eny e! Fa resao ihany akia izy a! Hum, mbola ho hita eo akia izany a! Fa vadiko aloha ny resaka e! Ahoana ihany ny fandehan'ilay raharaha mahakasika ny momba an'i Dadandria iny? Eo mihitsy tsika izao. Mbola handamina programa angamba akia a! Hitan-dry ihany ny asantsika ity fa tena henjikenjika be ko! Hum, izay aloha dia marina e! Atao ahoana moa fa zay le asantsika dia miaina amin'ny zava-misy fa tsy afaky ny hibaiko tale tsika ko. Zay aloha dia marina e! Ka andao amin'izay ary hiasa sao dia tara eto e! Lozantsika mitatasika eto fotsiny ko! Fa mba miresaha aminy hoa a! Mbola hita eo izany e! Dia ahoana? Dia inona no vidintsika aty? Aleo etsy e! Sady eo koa mba azo antoka ny sakafo amidin'ny zareo no sady madio. Humm. Mba anaovy mofo iray anie dia mba asio composé ao anatiny azafady e! Ary ny endrika iny mba inona fa tsy lozana midanàka eo fotsiny a! Sa lasa any amin'ny fetra indray ny saina fa malahelo ny havako. Tssy! Aza mahasosotra eo kia a! Tsy ze vidian-dry aloha vidiana fa tsy. Amin'ny iray ora indray anie hoa vao avelan'ny tale misakafo atoandro e! Sao dia hoe meo ahy e! Fa miandry lera a! Tsy olana akia izany a! Rano fotsiny no novidiako aty fa za mantsy efa nivatsy tany an-trano fa za akia tsy mahatokitoky an'le sakafo aty amoron-dalana aty mihitsy a! Tsy hay na mody madio fotsiny aty ivelany fa teo alohan'ny nanaovana an'io tsy hain-dry. Manamaivana ny mofo sy ny composé-ako indray kiala a! Ii mba miteny fotsiny akia fa ndry koa. Za mantsy efa nihinana a! Jerena madio tsara le izy. Tonga ny ampitso ozy izy ndry fa mivalana hoa za a! Sao dia mba efa simba kosa le atody nanaovana azy e? Zay indrindra no lazaiko teo hoe raha azo atao dia aza zatra hoe mihinanhinana composé eny amoron-dalana. Aleo akia misoroka toy izay mitsaboka. Humm zay aloha dia marina e! Fa tsy fetra ve ki iny mankaty amintsika iny a? Hay, aiza akia izany? Ity manatona antsika ity e! Eny marina le ty e! De, de inona akia izany no lazaiko eo a? Tsy haiko an! Sady aleo koa handeha fa mitanjy ireto fotsiny aho. Tsia, io indray ndry, eo akia mba mijanona aloha dia mba miaraka a! Sady mbola tsy te hiresaka be amin'iny koa za ka! Homo akia a! Eny indray ary ko! Bonjour nareo roa vavy, salama tsara? Bonjour Fetra! Bonjour! Za aloha ça va tsara fa ty namako ty zao no tsy de ça va loatra an! Zany e! Tsy ça va ahoana koa e! Ndry moa aza manondrana foana ka! Hita fa marina izany ko! Dia ahoana izany ry Hasina? Tsy maninona re aho e! Le asanay fotsiny somary manahirana ahy dia izay ny antony. Marina ve izany ry Tiana? Lainga ny kambo zany fa ianao le sady tsy mandefa message no tsy miantso no mahatonga azy variana lava ohatran'io. Hay ve! Ka mbola nisy zavatra nikarakaraiko ky tany ambadika dia tsy nanana fotoana niresahana mihitsy aho, moa koa tsy nisy réseau nge tany e! Tsy haiko izay fomba atao hoe ankoatran'izay hiresahana zany. Marina ve izany lainga be izany? Hita f'izany ko. Nareo tamin'iny tsara resaka be fa hoe hamonjy anniversaire an'i Sandra ko. Eny e! Fa tsy nandeha nge aho tamin'iny satria fantako fa tsy afaka ianao e! Dia naleoko nijanona tao an-trano. Nantsoin'i dadafaranay koa aho tamin'io fotoana io dia lasa tany Ambahiaka e! Tsy hisy fiomanana akory ary dia efa izay izany no nahatonga tsy afaka niantso na nandefa sms taminao e! Hay ve misy an'izany e! Hum! Ka aza atao tsony ry Fetra ny amin'ny sisa fa lasa mampalahelo kely ilay namako a! Jereo anie e! Pitrapitra kely ery. Eny e, ao fa tsy ho ataoko tsony e! Aleo fa raha sendra misy izany dia teneniko mialoha i Hasina e! Any a! Moa ampitako any amin'i Tiana ny hafatra dia mba mba heno-ndry amin'izay. Ary mba mitsikitsikia kely amin'izay moa fa inona ary ity e! Inona moa no azoko atao eo f'efa izay izany ko. Hum. Ka ahoana? Afaka miaraka amiko mandehandeha ary ve ianao amin'ny lahady izao e? Dia mba mifampiresadresaka tsara tsika amin'izay. Nareo tsinona mbola hiasa rehefa avy eo dia hariva be vao mirava dia tsy andriko ny androany ko. Hum, mety izany ka. Tsisy olona sady malalaka foana rehefa alahady izany. Ok ary e. Tsy miova ny numéro an-dry a! Iny foana ny numéro-ako ka. Ay. Zay ary fa mazotoa aloha nareo roa vavy e. Misaotra e. Misaotra e. Yo. Dobodoboka be aky izany foko izany a! Tena mila hivoaka mihitsy. Mbola tia be azy nge ny akamako izany a! Efa miditra daholo ny mpiasa ry kiala fa ndao haingana! Eo dia mbola midororo be eo ihany. Ka tsy nampoiziko nge ky hoe hifanena amintsika taty izy e! Eny e! Mbola tia azy aho fa le toetrany tsy mampilaza io no mahakamo ahy aminy indraindray ko. Eh! Efa lera hoa! Oay! Azafady kia! Efa mba nahitana vaovao ihany ve kay momba an'i dadanareo sa dia tena tsy hita popoka mihitsy a? Vaky akia ny lohako a! Tsy nandrenesana vaovao mihitsy nge e! Tsy haiko hoe inona fotsiny ny ataon'ireo polisy ireo fa dia miandry, miandry lava zao foana ve akiako? Fa hono akia fa taiza izany ny toerana nalehany farany anefa e? Izany hoe toerana niresahanareo farany? Hitan-dry. Tanàna roa aloha no nandehananay e! Mahasetroka ny iray an, dia Ambohifarihy ny iray, fa misy tanàna iray izay akia no tenenin'i dadanà fa tsy haiko hoe aiza io toerana io dia faritra aiza? Izany ve akia? Efa ho dimy volana anie izay e! Ka izany mihitsy nge akia e! Gaga amin'ilay polisy ange kia ahy e! Raha mbola tsy mahita vahaolana akia ireo dia tena tsy maintsy hoe za angamba no hitady an'i dadanay a! Mila ho vaky mihitsy nge kia ny lohako e! Humm! Courage aloha ndry e! Rehefa tena lany fika ireo dia vonona aho hanampy an-dry. Zany an! Fa tsy avelako hiady irery izany ny akamako. Dia misaotra akia a! Efa nanana an'izany eritreritra izany ihany ange akia aho fa le fotoana andehanana hoe hikaroka azy ihany no olako e! Aza miasa saina izany kia a! Ao fa efa eto foana aho izao hanampy raha misy ny manahirana an-dry a! Eny akia a! Fa ahoana aloha ny tohin'le fetra iny e? Efa milamina sa tena hoe ze manina no manantona? Tsy mbola niresaka amin'izay hoe fitohizan'ny fiarahanay aloha izay e, fa juste hoe mifanontany vaovao fotsiny dia izay. Dia hiverina zéro izany? Dia mbola hifampikaoty indray? Henjana koa ny anareo raha izany ko! Nefa izaho mba niezaka ihany tamin'ny farany iny. Herim-po very maina izany ny ahy raha izany. Shii! Tsisy an'izany akia! Za ary ki saika tsy nahita tenenina tamin'ireny nge e! Mahay aloha ndry ity ka! Eny ho ahy e! Ny vava miteny hoe tsy mila nefa ny ao am-po taralila. Mafy ndry ka! Mafy ahoana ary? Aza malatsaka hoa ndry fa tsy. Efa hariva akia ny andro fa aleo ngamba akia za hody amin'izay a! Ao zao mbola tsisy raha manjary mihitsy. Dia ahoana ity taratasy mbola feno ity? Tsy ataon'ny tale mahita amin'ity ve akia tsika? Ka ndry tsinona mahita zavatra hafa horesahana eo foana ko. Za efa tsy te hiresaka momba an'izany dia mbola tohizana foana. Io indray an! Ka hifampijerijery eto fotsiny ary ve e? Tsy aleo sady miresaka? Tohizo foana e! Zao ny asa aty tsy vita. Soa aloha fa mbola amin'ny lakamisy ity vao jeren'ny tale e! Raha tsy izany angamba dia ny enta-kelin-dry no hitan-dry eo amin'ny varavaram-piasana. Fa hariva akia ny andro fa aleo aho andeha hody amin'izay ka. Fetra marina! Salut elah! Oay ry Tony e! Tiana, manao ahoana ndry? Salama ve aloha e? Ehe, zao hitan-dry zao ka! Vatana tomady tsy misy olana, ny dokotera aza vao mahita antsika tonga dia mipoa-tsatroka mihitsy ko! Io indray fetra sy ny vazivaziny an! Tsy miova mihitsy! Humm, ka hiova ahoana ary ozy izy ndry? Aleo aho tsy mora maka lagy zany amin'izao fa tonga anie hoa dia tena any amin'ny vary tsy mifody e! Entina tsikitsiky foana akia ny fiainana! Fa nga mbola tsy kobon-dry le fiteny hoe ny tsikitsiky maha tanora fa ny mototra lava vetivety dia antitra e! Eny ho'ahy e! Aleo mangina fa raha elah tsy ho afaka amin'io mihitsy e! Ka zay no mahafetra ny fetra e! Vazivazy tsisy fetra! Ary hono a! I Hasina ve hoa tsy niaraka tamin-dry fa toa ohatran'ny hoe mandeha irery ndry izany e? Aa! Fa nga tsy maintsy hoe hiaraka foana izay e! Asako. Zahay ary samy manana ny tranony ko! Sady samy manana ny zavatra ataony koa nge izay roavavy e! Hay! Ka manahoana akia izay malalako an'izay? Fa iza aloha le malalanao fa tsy azoko e! Ianao ko! An! Maninona tsara? Aza mihanihany eo ry Fetra a! Laingako izany e, sy eo koa dia mibora mena eo ianao. I Hasina re no tiako tenenina amin'izany a! Salama tsara ve izy, rehefa tafaresaka ve nareo tsy mba miresaka momba ahy izy, sy ny sisa e! Hay ve e! Gaga aho hoe za ve? Humm, izy aloha salama e! Hay e! Fa izy miasa saina ity no olana kely aminy indraindraiko. Izany e? Izy tena lasa midororo tsy hita hoe ahoana tsy hita hoe ahoana. Fa inona marina izany no tena olana mahazo azy iny e? Ka le resaka tsy fahitana ny dadany no tena mahalasa saina azy amin'izao e! Izany? Manginy fotsiny fiarahanareo hoe mbola hitohy ve sa tena saraka tanteraka? Lasa mampalahelo ahy mihitsy le namako fa miady irery izy. Kay le ty e! Henjana be izany a! Eny e, fa ao fa vonona hanampy azy aho amin'ny resaka fitadiavana ny dadany e! Na dia ataoko hoe tsy hita mazava aza ny fiarahanay sy izy e! Fa hono hoa lesy a! Fa elah ty ve tena mbola tia azy e? Oadray! Tena mbola tiako i Hasina ry Tiana a! Ka inona tsy itenenanao an'izany aminy e? Ss, aleoko eo amin'ny lahady fa io no andro hihaonanay dia ss, resahako ny momba ny fitadiavana an'i dadany sy ny famerenana ny fitiavanay koa e! Raha ohatra ka mbola manana fitiavana ahy izy izany. Atokisako loha raha izay ka! Sady mbola tsy nahita bandy niaraka taminy mihitsy aloha hatreto a! Izany e? Hay kosa! Humm, mazotoa aloha ndry fa ohatran'ny tena mbola maimaika kely aho io a! Mampamangy any amin'ny rafotsikeliko any a! Za koa mbola hividy fanafody etsy fa mazotoa ary elah e! Ao fa ataoko tonga any aminy ny hafatra e! Okay ary e! Fa nankaiza ihany ary i Hasina? Hatramin'izao ve rangahy izy dia mbola tsy tonga ihany? Lasa hoe tena efa ho amin'ny roa sasany ve namako? Tssy! Hay iny kosa ka izy ka! Ary tsy miova mihitsy kala fa ohatran'ny fomba fitafiny vao nihaonanay voalohany ihany a! Bonjour Fetra. Bonjour. Azafady lesy fa tena ambotaka be le andrahary mankaty amin'ny ville. Nefa mba alahady ny andro. Tena azafady lesy a! Za teto efa tena tsy nanantena tsony mihitsy hoe ho avy ndry a! Nefa tamin'ny roa ve rangaha ny fotoana? Zao efa sasany ko! Eny e, fa tsy maka lagy amin'izany aloha raha ohatra ka fetra e! Fa sady izay tiako ange hono ny vadin'andriana e! Dia inona hono tian'ny mpanoratra holazaina amin'izany e? Ka mafy rehefa tia e! Na dia boto be aza rehefa tia dia mandefitra foana! Zany a! Fa tena mbola tia ahy ve aloha izany Fetra e? Oadray re ry Lala! Za ve dia mbola anontanian-dry ihany? Tonga dia hoe tiako ianao ary tena tiako ahy ianao. Aiza aloha tsika no handehandeha sy hipetrapetraka e? Ohatran'ny hoe be mpifankatia be izany eto amin'ity zaridaina ity ko. Etsy misy toerana iray malalaka ka. Hein? Ndao ho eny. Ao tariho ny lalana ary e! Hum. Aleo aho aty afara ihany. Sao dia mantsy misy misintona eo ndry zay aho vao very eo ko. Sao dia tokony ho tantananao ary aho e! Andao ary e! Etsy rahavako, ndao. Inona amin'izay ary ilay resaka tianao ho tenenina fa tsy ao ny be any ihany eo e! Hay marina moa. Humm, ndry hoa tsy miova mihitsy e! Hum? Zany e! Le nahitako an-dry tamin'ny voalohany le nihaonantsika iny voalohany iny ihany no ahitako an-dry hatramin'izao. Tena mbola manja be mihitsy a! Ishh! Fa zay ve le resaka sa? Mbola misy ka! Ka inona ary e? Za anie tsy mahazo mody alina e! Sao dia heverinao fa mitovy amin'ny tamintsika nihaona voalohany ary izao? Ay! Zao ary e! Hum. Hitan-dry? Mifona akia raha misy zavatra nampalahelo an-dry a! Ekeko fa tokony hoe niantso, eny e, na nandefa sms aza zany fa saingy zavatra maika ka tsisy fotoana nanaovana an'izany mihitsy aho tamin'iny fotoana iny. Tonga tany Ambahiaka moa aho vao tena vao maika loza fa tsy afaka nanoatra e! Za anie ry Fetra tena mbola tia anao fa le ianao tsy mampilaza no mandreraka aminao e! Tena malahelo anao mafy aho tamin'ireny an! Ao ary moa e! Aa, mbola tia ahy hoy ndry teo? Eny lesy a! Tena mbola tia aho. Marina ve izany? Eny ho'a, tena tiako ianao. Ao ary moa bisous kely e! Mouah! Fetra a! Mangatsiaka be aho. Andraso ary omeko anao ity akanjoko ity e! Tsy dia iny no ilaiko fa le hafanam-pitiavanao ka. Ka afaka omeko amin'ny malalako nge izany raha izany no maha-mpifaly sy maha-sambatra an'azy e! Aha, avia ary e, ao fihiniko ny malalako, eto. Hum, dia ity mba misy tononkalo kely izany omeko an-dry saingy fohy fa mafonja ity a! Izany e? Ie. Alefaso ary henoiko e! Hum, i Hasina no anarany. Mahaliana ahy ny tantarany. Raisiko ny peniko ary henoy ny fiteniko. Fa ny zavatra teneniko dia tia anao aho fa ny afeniko. Ianao malala no antony nanoratako an'ity ka ataoko tsisy mpahalala fa anà sy an-dry. Zay kia! Sambatra aho Fetra. Zany e? Ary mbola tsapako fa tsy niova ny fitiavanao ahy. Matokisa fa ho an'lah rery aho. Ao horohako ny malalako. Mwah! Za koa kia malala a! Fa sao dia tokony handeha hody amin'izay ary tsika e? Ny andro koa ity tena mihariva ihany ka manahirana ao aminareo ny fodian-dry amin'ny alina a! Eny marina, tsika koa ity dia variana be teto fotsiny ko. Ao fa ateriko ianao e! Dia hanao ohatran'ilay tamintsika vao niaraka izany? Ieko! Fa tsy izany kosa ve no faniriantsika hoe hiaraka mandrakizay e? Raha ny faniriako tokoa aloha dia izay e! Ary raha ny sitrapoko anie lesy dia tsy hisaraka aminao eto mihitsy e! Hasina a! Tsapako nge zany e! Fa raha sitrako aza dia entiko hanaraka any amin'izay misy any zany ianao e! Saingy tsika mbola tsy afaka miray trano dia tsy maintsy izao aloha zany ny lalana hizorantsika. Miramirana ery nge zany namako zany e! Ao mba tantarao aloha fa inona ary ity tsy mizara ity e! Sao dia mba mety aminay le izy? Hum, io indray ndry sy ny any ihany a! Mba hoa matotra fa efa olon-dehibe io. Normal moa raha tsy hisy mpaka vady ndry ko zao ve ny toetran-dry dia hisy bandy hikaoty? E e e, moramora kely le vava fa sao dia. Efa natoraly akia piso a! Dia mba aza masiaka be ohatran'io koa moa e! Fiainana anie vao tsy hisangisangy dia vetivety dia mora antitra be e! Jereo ny ankizy sasany ato kely taona nefa jereo ny tarehiny fa ketsona sahady! Eny hoay e! Zay moa zany efa hoe hanambady atsy ho atsy dia lazaivo fa antitra koa e! Tsy hoe rehefa manambady dia ho antitra anie fa mba mila mitsikitsiky fotsiny ne ry kala e! Aiza ary nareo izany fa tsy matotra be foana rehefa miresaka. Ndry ve ho resy dohika eo e! Mba omeo anah kely hoe ki itsy taratasy itsy azafady. Humm, ty ary e! Ary tsy mbola mivaly indry mihitsy anie le teniko teo e! Inona hoa le mampifalifaly an'ikala teo? Zay ve no tian-dry ho fantatra e? Nampiaraka tamin'ny olon-tiako aky dia zay a! Zany an! Humm! Hein! Hay dia efa nampiaraka sahady dia tsy mba nampilaza iza le bandy? Fa ataon-dry inona anefa e? Rehefa manao fotoana manaraka dia ho teneniko amin'izay ndry, amin'izay ndry mba mitan-jiro? Shh! Jirona koa entina fa za tsy mahavita mitan-jiro zany an! Ary ndry kay mora maka lagy fa tsy mba za mihitsy an! Niaraka tamin'i Fetra akia aho omaly ah! Ary mbola tsapa fa mbola samy tena tia izay. Tsy mifankafy ohatranay taloha e! Ary mbola nanolorany tononkalo koa aza zako. Hitako moa mitsikitsiky be zato namako vao niditra teo ko! Efa milamina amin'izay izany ny anareo ko! Sao dia alefa amin'izay ary ilay zavatra e! Zavatra inona akia? Tsy azoko ny tian-dry ho tenenina. Izany koa ary ve dia mbola hazavaina be e! Meo torche any ary aho dia amin'izay mazava amin-dry kokoa e! Io indray ilay any ihany an! Mariage retsy an! Rahoviana no atao dia aza adino ny invitation ako an! Hay ve izany e! Mbola tsy niresaka momba an'izany mariage izany akia izay fa mbola fanamafisana ny fitiavanay fotsiny loha. Hay ve! Mbola betsaka akia ny zavatra mbola ho ataoko a! Raha tsy milamina mihitsy, mbola tsy hiroso amin'izany mihitsy izay. Fa angaha aloha efa niresahan-dry azy ilay momba ny tsy fahitana an'i dadan-dry iny e? Ie. Dia ahoana hozy izy ka? Hanampy ahy koa hono izy nge e! Tsara kosa izany ko. Fa tsy fantatra fotsiny izao hoe aiza ilay toerana nandehanan'i dada no hoe andehanana izany raha ohatra ka hoe hitady azy. Dia rahoviana no mandeha ho any? Atao aiza ity asa ity? Izany rehetra rehetra izany anie akia ka mbola mampiasa ny saiko daholo e! Ny polisy moa izany dia efa tsy lazaina intsony. Dia tsika telo izany no miaraka mitady an'i dadanareo k'inona indray moa e? Dia ahoana izany ity asa ity? Dia mety hiaraka hahazo congé ihany ve tsika fa tsy mety mantsy raha hoe tonga dia tsika roa no miaraka makako, lasa banga be eo ato am-piasana. Tsy olana akia izany an! Hitantsika eo foana ny hanaovana an'izany rehefa vonona andeha hitady azy tsika e! Ndry ve tsy mahalala ahy e! Tiana anie ity manoloana an-dry ity e! Fa tsy olon-kafa akory! Eny indray ary kiko. Tiana marina io manoloana ahy io. Humm. Ka aleo mifantoka amin'ny asa amin'izay fa tsy be tata be eto fotsiny sao tratra eto indray tsika ko. Sady mason'le ankizy aty daholo. Humm. Tiana marina. Toa tonga tsy nahantsoina fa nasesiky ny razana. Mitenena hoa tsara, fa razana inona koa ary e? Tsy haiko an! Mety hoe mibebe angamba? Aza miteniteny foana eo ry kiala a! Sady zavatra tsy possible mihitsy koa raha izany. Ho ampandrosoan-dry koa ary ve za aloha sa ho ataon-dry gardien eto fotsiny e? Oay! Tena azafady akia a! Ndao aloha mandrosoa aty e! Fa sady mampiritrano koa za io fa mbola mikorontana be ato a! Tsy arako mihitsy mantsy ko! Mitedava amin'izay ary namana e! Tsy hitako anie izay olana amin'izany e! Dia manampy an-dry koa izy amin'izay fa tsy miady irery intsony sa diso izany? Eny e! Marina daholo izany fa ndry tsy milaza mialoha dia miomana ako! Shii! Aza misahirana amin'izany kia fa tsy olana amiko izany a! Ohatran'ny hoe vahiny be ery ny tenanay. Ka mba asiana ihany akia ny fanajana ka! Aiza dia trano maloto sy mikorontana be ve no andeha hivantanan-dry? Fa andraso aloha aho mba haka jus kely sy mofo ho antsika sy ndry fa mbola tsy nikaly maraina koa nge za io e! Eny ary e! Avy eo tsika miresaka tsara fa misy zavatra ho tantaraiko an-dry ihany koa mantsy. Ao fa tsy ho ela akia za fa haka an'izay vetivety fotsiny aho a! Zay ange aho dia tonga e! Ka sady mihinana izany tsika no miresaka ka inona ary ilay izy e? Hay e! Sady mihinana izany ko! Fa zao akia! Hoe ahoana? Rahoviana ihany hoa ndry vao tapa-kevitra hitady an'i dadanareo e? Za mantsy mieritreritra hoe vao naka congé iny ry dia tonga dia lasa. Hay kay mbola tratrako tato ihany. Eny e! Efa saika handeha mihitsy aho io fa mampiasa ny saiko izao dia hoe aiza ho aiza ny toerana tenenin'i Dada hoe misy azy? Fa tsy mahafantatra ve ndry hoe aiza ilay toerana tena falehany matetika ohatra ka? Humm, raha ny momba an'izay indray aloha dia any Mahasetroka izany no tena hoe falehany matetika e! Misy fotoana ary izy ohatry ny efatr'andro any foana ko. Ary sao dia tokony tonga dia any ary izany no mandeha raha izany ko. Izay koa aloha no tena hoe saika nataoko e! Fa hoe le fotoana andehanako no olana kely, sady za rery koa ve ky no handeha irery any? Tena tsy vitako ka! Mitady namana mantsy aho io. Fa i Fetra angaha tsy nolazain-dry indray ka? Za akia tsy te hanahirana be azy a! Fa maninona kosa e? Ka sao dia mbola manao zavatra hafa izy dia engageko fotsiny ko. Tsisy an'izany akia a! Inona ary no mampifankatia anareo raha tsy hifanampy eo amin'ny fiainana e? Eny e! Marina aloha izany tenenin-dry izany e! Dia efa nantsoin-dry ary ve izy e? Mbola ka! Fa ahoana? Antsoy aloha izy dia hita eo ny tohiny avy eo e! Ndry ity koa dia tsy manaiky mihitsy a! Sarotiny alohan'ny tompony ery! Ka ndry midororo be ko! Ohatran'izay efa vita ny mission! Ndraso ary antsoiko izy e! Allô? Io kosa fa mandray. Allô Fetra! Hono hoa, elah ve afaka miaraka aminay? Fa andeha ho aiza e? Hitady ny dadanaiko. Hay ve e! Humm, fa mety hoe rahoviana anefa? Amin'ny herinandro ambony ilay izy. Efa manomana drafitra mantsy izahay sy Tiana amin'ity herinandro ity. Na sao dia afaka mandalo aty an-trano aloha ianao izao dia mandamina an'izay tsika telo. Sa tonga dia omenay anao ny andro sy ny ora andehanana dia any fotsiny tsika mihaona raha ohatra ka mbola sahirana be elah mankaty? Ie, somary mbola misy asa kely ataoko koa aloha izao e. Dia tsy afaka manenjika fotoana aho. Fa ny tsara angamba alefanareo sur FB amiko fotsiny ny andro sy ny ora andehanana dia tonga dia manenjika anareo roa vavy any fotsiny aho e. Ahoana? Mety izay? Tsy maninona ka, ao fa handamina an'izay ary izay sy tiana dia alefanay MP amin'lah eo fotsiny ny toerana sy ny ora e! Zay fa mazotoa elah! Ie, mazotoa koa ary ndry e! Bisous malalako! Allô? Niantso an'i Hasina aho fa tena tsy tratra antso mihitsy izy dia ndry niantsoako, moa koa nareo tsy hisy en ligne mihitsy ko. Salut Fetra! Efa aty an-dalana izay izao fa elah tsinona ela be dia voatery nandeha aloha izay ko! Fa ahoana marina elah ty e? Zao e! Mba teneniko i Hasina fa mandeha troisième ligne aho fa nareo tsy tratrako intsony e! Moa koa za tsy maintsy nanatitra commission tampoka dia voahiraka tao am-piasana zany e! Dia zay vao afaka mandeha dia tsy tratrako intsony nareo roa ko! Zany ve? Eny ary e! Ao fa teneniko izy! Sady zay koa mantsy efa aty Ambatomirahavavy zao ko! Hay! Eny ary e! Zay ary k'efa somary ohatran'ny kelikely crédit koa io fa ie, any zany no mifampiandry e! Ok lesy a! Iza akia ilay niantso teo dia maninona hono i? Fetra akia a! Nanatitra commission tampoka hono izy dia tsy afaka départ niaraka tamintsika e! Mandeha troisième ligne hono izy ka. Za mantsy efa mitaintaina hoe sao dia mba hamitaka indray ary izy. Inona ary ity be fanahiana ity e? Aiza ary ny finoan-dry ity? Hoy ny Tompo hoe, Fa aiza ny finoanareo no matahotra sy mangovitra tahaka izao nareo? Io indray le be vazivazy a! Halako mihitsy ndry ity ka! Ao ary fa tsy hikaozy bobaka intsony aho e! Ary inona hoa no mampalasa saina an-dry ity e? Sa lasa any amin'ny fetra indray ity sain-dry ity? Zany akia fa mijery ny hakanton'i Gasikara aho. Jereo fa mbola be ala sy be rano mikoriana be aty. Mbola madio be koa ny rivotra. Tena marina aloha ki izany a! Ao Tanà dia sady maloto no voretra be, sady impoli be koa! Aiza ve ki ka taratasy na sachet avy hihinanana sakafo dia atsipitsipy eny amoron-dalana eny fotsiny, enao miteny azy indray no ahaizany vava, mandreraka mihitsy. Tsy mahagaga akia izany a! Le toe-tsaina mihitsy no efa mirefarefa amin'ny tany. Ireny no atao hoe Mpianatra mivoaka amin'ny université fa tsika miteny azy indray ataony hoe T trois. Mbola hafa akia no mivoaka aty a! Jereo ny ranon'Itasy raha tsy midadasika be. Malaza mihitsy ny trondron'Itasy aty sady vaventy a! Fa za akia tena sambany vao mandeha amin'ity lalana ity a! Tsy dia arako loatra hoe hay ve ohatran'izao izany hoe Ampefy sy rano Itasy izany. Soa aho izany fa niaraka tamin-dry dia mahita ny tsy fahitako. Filazan-dry azy koa akia dia efa mahalatsaka ka! Ka hita fa marina izany ko! Any by-pass foana ary ve ny lalanay rehefa mandeha misintaka tanako? Tena hoe aty akebakeba tany aty mihitsy ve izany isika no mijanona letia e? En plus tena hoe tsisy réseau sy jiro mihitsy. Hein! Tonga indray ndry a! Tsy efa nampiomana anareo aho tamin'ny vao niainga tany Antananarivo ve? Tena trop kosa ka! Inona moa izany fa dia babay Facebook sy telephone fa dia atao haingo paosy fotsiny izany ity sisako. Tsika anie hoe tsy hijanona aty foana e! Mbola hanontany olona aty aloha tsika sao dia mahita trace misy an'i Dada ihany satria taty no nijanonany farany. Dia avy eo izy vao lasa nandeha toerana hafa tsy hita hoe aiza na aiza iny. Eny ary ko! Aleo arahana ny baikon'ny sefo. Eto aloha akia izany tsika miandry an'i Fetra dia avy eo tsika mitady toerana hatoriana anio alina. Ataovy sérieux koa ty ry Hasina a! Fa tsy matotra ve ny paoziko izao e! Ho anao aloha ny sakafo. Mbola afaka adiny 2 Fetra vao ho tonga eo. Dia efa fantany ve izany hoe eto izy no miala? Ie, efa nandefasako MP izy fa Sao dia tonga any Faratsiho any vao maika tsika sahirana ndray ko. Eny ary ko. Aleo izany hohanina reto dia mandra-patongany aleo makamaka sary atao souvenir fa ohatran'ny be tendrombohitra sy ala be izany eto an. Aoka mba alaivo sary eto amin'ity toerana ity ah. Ao ary hoe. Hum! Mola koa izany raha olona tena tsy andalovana mihitsy a! Fa ndry ve tsy mba haka sary e! Toerana mahafinaritra be ty! Lany io indray ary ny batterie e! Lampe de poche no miasa be rehefa aty amin'ny hariva a! Izany ve? Aleo haka sary farany aho dia vonoina ity izany ko! Ie! Fa aiza ho aiza eto ry Hasina zany fa ohatran'ny hoe tena aiza vao hisy tanàna eto a? Raha ny fitadidiako aloha an, dia lalana adiny iray sasany eo, sady mandeha any anaty kirihitr'ala. Tonga indray Hasina a! Aza manao izay mahakivy ahy akia ndry a! Taiza teo amin'ny fiainako ary no nanaovako an'izany hoe mandeha anaty bozaka sy ala mikitroka izany? Izany ve tsy be biby be? Ie! Somary mbola misy bibibiby aloha aty e! Izao no atao hoe aventure raha tsy kobon-dry e! Aventure marina! Sady mankarary sofina koa ange izany feona vorondolo aty izany e! Marina raha tsy tena raiki-tahotra mihitsy aho. Inona ary ity saro-tahotra be ity ry Tiana a! Maika izany fa. F'inona? Aza dia manao izay mampangovitra ahy eo ry Fetra a! Jereo izao, io, jereo i Hasina tsy matahotra mihitsy fa ndry dia hum! Very traina lava eo. Raha izany aloha ndry aty aloha ka. Aty alohako ndry mandeha fa tsy any aorianako any mihitsy. Elah io ary izao no tena matahotra fa mody tsy miteny eo fotsiny. Hum, ka tsy hoe rehefa tsy miteny nge dia matahotra ny dikany e! Fa mifantoka amin'ny lalana andehanantsika fotsiny aho sao dia misy biby ohatry ny hoe manahikitra na zavatra tsy ampoizina aty ka zay tsika vao ho sahirana aty ko! Hum, fa i Hasina, mbola lavitra be marina ve aloha izany vao hahita tanàna tsika e? Hum, efa akaiky ka! Mandeha miampita amin'itsy rano itsy tsika dia izay sisa dia tonga. Fa ahoana? Tiana ato efa tena menomenona be mihitsy tsy misy fifantohana mihitsy amin'ny lalana ko. Ka za matahotra sady maizina be tsy hifankahitana ve dia. Ndry koa tsy. Kay! Mama! Tafintohana marina sady misy zavatra voahitsako ange izany e! Aza mi-blague eo ry Tiana fa andao handeha fa efa kely sisa ange e! Hita ho'a ko. Tena marina anie izany e! Eo ry Fetra mba jereo amin'ny lampe-nao iny aloha izany tongotro izany fa tena marary mafy mihitsy a! Ao ary hoe, ao. I Hasina a! Mijanona aloha fa tena maratra ange ny tongotr'i Tiana e! An! Dia atao ahoana io izao? Ao e! Ndraso hijerevako ravinkazo etsy aloha ary anakombonana amin'ny feriny raha izany fa toa miboba raha be nge izy izany e! Hum! Kay! Maty aho! Tena maharary be nge ry Hasina e! Ao akia miaritra kely ndry loha fa somary mangirifiry kely io a! Sady mampitsahatra ny rà mandeha loatra koa nge ty e! Marary akia! Mama! Ao mba tsilovy nge za ry Fetra a! Tsy hitako mihitsy nge ilay izy e! Ao ary, ao. Mama! Zay e! Ao dia mitsangàna dia ataovy eto amin'ny sorokay sy Fetra aloha ny tanan-dry dia. Ao ary e! Kay! Tena marary mafy ahy mihitsy izy izany. Miezaha mandeha mafimafy ihany ndry aloha. Tsisy farafara ato fa migalabina amin'ny tany aloha izany a! Sao dia hoe zatrazatra ohatry ny tany Antananarivo eo fa tena miaina aty ambanivohitra be tsika aty izao. Hita mihitsy ianao hoe efa zatra aty a! Tena tsy manavao be intsony mihitsy. Zahay sy Tiana ato tena mbola sahirana be mihitsy. Tena mbola tsy zatra e! Ie, marina izany. Nisy fotoana izay telo mianaka tratra hariva ohatran'izao mihitsy dia tato mihitsy izay no nipetraka taloha. Hum. Dia naharitra 3 volana kosa aloha izay e! Fa herinandro ihany aho no tsy nahazo aina fa avy eo zatra tsikelikely amin'izay. Hay kosa? Hum. Neny no tena nanampy ahy hoe nahatamana taty izany fa dada kosa efa zatra mandeha lava io dia tsy mba mipetraka an-trano mihitsy. Hum. Hay ve izany ny zava-misy e? Hum. Mahavariana akiko. Hitako moa tonga dia tsy manavao be intsony ndry. Fa mba efa nanahoana tokoa aloha izany ry ry Tiana? Efa nijanona ve ilay rà nandeha be teo? Hum, efa tsy maninona aloha e! Fa mbola manaintaina kely fotsiny ilay izy. Hay kosa. Fa zao a! Eto aloha nareo fa ho any an-dakozia vetivety aho handro ny sakafontsika dia avy eo miaraka matory fa hitako tena sahirana be nareo nakaty, indrindra moa fa i Tiana. Ka vao sambany kosa anie akia za no nandeha anaty kirihatr'ala ohatran'izao teo amin'ny fiainako e! Za aloha efa mba zajatra ihany e! Ka mangalà zany aloha aina fa hanao an'izay vetivety aho a! Ok ary e! Sady zakanareo koa ny setrik'i tay ato an-dakoziako. Vary maina sy anana aloha no sakafontsika androany a! Sao dia tsy mety aminareo aloha e! Mety izany e! Satria izay izao no bedabe aty. Aty mantsy tsy misy an'izany mpivaro-kena izany ko! Humm mety izany rangahy fa ndana fa aleo izay miandry eto a! Ze ao dia erahana mihinana fa tsy miaingitraingitra ohatran'ny sasany izany aty e! Iza indray izao no tian'i Fetra ho lazaina amin'izany ka? Tsy maninona izany kia! Hohanina foana izay miainga eo e! Ie zay ary fa lasa aloha e! Mba manahoana ary ianao izay ry dada e? Dia mba iza koa ary ilay olona tsy vanona naka anao an-keriny tany e? Sa ve dia mbola toy an'ilay resaka karaobato iny ihany e? Mazàna mantsy misy harem-be ao anatin'io ary za ihany nefa no natoron'i dada ny famohana an'ilay harambato. Dia diso tia harena loatra ve izany ilay mpiara-miasa amin'i Dada ka izay ny antony hoe higiazan'ny zareo azy ihany? Aa! Sao dia any Ankarobato kosa aza no misy azy e! Henjana koa ity ka! Dia ilay polisy koa moa izany dia sady tsy irany tsy hanao tsianjery. Tsy mahalala miantso anà akory fa dia any dia tsy mampilaza. I Hasina! I Hasina! F'inona koa ary ity taitaitra be ity ry Fetra? Fa aiza i Hasina teo aloha fa tena henjana be ity e! Fa misy inona e? Fa nankaiza izy e? Shii, mbola lasa naka kitay etsy avaratra etsy izy e! Tsisy kitay andrahoina sakafo hono ao dia lasa eny izy. Fa mba tantarao kely hoe inona ny hitan'lah tany e? Tsy zany fa nisy bandy telo lahy zay hitako nilomano tetsy amle tetezan-kazo tetsy. Dia maninona? Io indray Tiana sy le Aniany a! Nareo ve nama dia mbola miala sakana foana? Tch! Le ty e! Tsisy mianiany zany rangahy io a! Aleo zany rehefa tonga eo i Hasina dia lazany lako fa tsy manana eritreritra ihany ihany zany mihitsy aho. Ary eto aty aloha ireny trondro ireny karakaraiko e! Efa tandro be koa ny andro. Ndana mihitsy fa tsy lozana mihanihany eto fotsiny. Aleo izany aloha hanampy an'i Hasina haka an'le kitay dia avy eo resahana amin'izy roa vavy le resaka an'le bandy tary iny. Misy harena be izany mantsy hono any amin'le toerana atao hoe Karaobato izany. Dia le rangahy voatazona any izany hono tsy mety mamaha an'le izy fa tsy maintsy miandry an'le zanany. Ary sao dia mba misy ifandraisany amin'ity tantara ity ary izany resaka izany e? Dia mety hoe i Hasina ve izany no le hoe zanany andrasana hamoha an'io? Humm, eny e, mbola ho hita eo ihany izany fa aleo aloha ampiana izy aloha haka kitay. Ao ve raha Monsieur Ralova a? Ahoana ny antsika ao e? Fa elah ty ve zany de tena tsy hilaza marina mitsiny e? An? Sa de mbola tamana ato zato izy e? Fa ny marina inona anefa no tediavin'i se aty amiko e? Efa nolazaiko nge fa tsy mahay mamaha an'io varavaram-bato io hoa za e! Hein! Fa mafy loha mitsy koa zany ty bandy ty a! Tena tsy hiteny mitsy zany lah! Ka inona ary no teneniko eo e? Hay! Rehefa tsy hiteny zany lah dia aleo fa faiziko kely loha a! An? Ary ataoko ohatran'i Jesosy koa zany e! Aa! Hitan'lah ty karavasy misy tsilo ty? Aiza? Aa! Ty androany no nataoko mampiteny an'lah. Aa! Inona ianao lah? Ka mbola tsy hiteny ihany zany lah? Aa! Fona e! Fona hoa! Tena, tena tsisy zava-pantako nge zany Radany e! Efa ela ange zany teny raha haiko ny mamaha an'io e! Eny ary. Ô ry zalahy! Mba atao etsy amin'itsy seza courant etsy lesy fa tena mafy vava loatra ity a! Aa! Oka marina e! Io ry zalahy! Aa! Aa! Apetao amin'izay e! Ay mihitsy! Oka, oka, oka ary fa hiteny aho e! Oka fa hiteny aho. Hiteny sa mbola hanidy vava ihany e? Ao fa hiteny aho a! Ity miamy moa le ty ka miseho henjana eo ka. Ka teneno ary e. Tandremo nefa fa sao mihany ihany fa tonga de kly a. Tsy misanga zay. Iena, zao ary e. Ahoana e? Ay, ay, ay. Haingana e. Tsy tadidiko hoa mamoha an'le varavaram-bato fa misy taratasy zay any am'le zanako de any aminy le izy. Hein! Fa tsy tadidy ahoana koa e! Io ry zalahy! Alefaso indray aloha le courant fa tsy mbola ampy azy ngamba le teo. Aoka marina e! Ay! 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 Ataoko fa ampy anao tsara zay a! Kay! Ka misy ary ve zany any aminao any sa ahoana e? Misy numéro azahoana azy sa anarana any amin'ny FB misy any aminao e? Raha raha anarana any amin'ny FB aloha tsy haiko e. Fa tsy haiko ihany koa raha mbola nandeha ilay numéro ato na tsy mandeha intsony. Ka ho eto aty ary aloha izany numéro izany andramana dia ho hita eo e. Andraso ary. Mba atao ary amin'ny trano vy ary io ry Njaka dia omeo gagazo aloha. Zao mantsy maty eo io ka tsisy fikitedavana ny zanany intsony e! Any aminy mantsy ny fanalahidy ahafahantsika mahazo an'le harena be ao an-tendrombohitra Vatobe io e! Voaray sefo a! An! Ka inona ary reto ny atao fa efa manomboka mandady nge ny trambo e! Ho raisim-potsiny tsika raha mbola mitavozavoza eto marina e! Raha za manko efa zatra mankaty de tsy de vaovao amin-dry zareo ny endriko fa nareo roa vavy zao no olana a! Za ry izy roa tena matahotra mafy a! Sady sao sanatria tsika n'inona n'inona aty tsy hahita ray aman-dreny intsony nge e! Hainareo tsara fa mamo ny mody. Raha ny hevitro aloha dia efa tongotra mby an-dakana ny ahy e! Tsy afaka ny hiverina intsony, tsy maintsy mankany amin'ilay toerana misy an'i Dada aho, fa ny manano sarotra izao dia hoe ilay lalana mankany no tsy fantatro. Fa hono hoa, tsy misy sary ve na ohatry ny hoe zavajavatra ohatran'izany? Zay izao no isan'ny hoe hirika ahafahana mitady an'ilay izy ko! Raha zay manko a, dia mba moramora kokoa satria efa mba nandehandeha taty ihany aho. Eto koa akia ry Hasina sao mba misy any ihany. Ohatra hoe any anaty telefaonina any na asa? Za anie ry reto tena mitaintaina be mihitsy e! Ndraso e! Plan zao nao nefa tena sarotra vakiana be mihitsy. Aa mety tsy ho haintsika mihitsy ny hamaky an'io ka! Tsy misy mangidy tsy andramana zany ry Malala fa avoay aloha dia ho ketrehana! Sady nisy an'izany ihany ve ny nama dia aty amin'ny ora farany vao miteny ndriko? Sh! Hita hoa ry Fetrako, ny ain'olona amin'izany tena efa tenda mihitsy. Aa! Tena jereo aloha izany ry Hasina fa sao mba ho voavaha ihany ny olana ka! Aiza tokoa moa no nasiako azy iny e? Jereo e! Ohatran'ny nampiarahako tamin'ny akanjobako fa aleo aloha karohako miadana e! Fa zao a! Tena te hino an'le eritreritro ihany ary izy roavavy hoe sao de mba nalain'ireo olona voalaza fa mitady an'ireo haren'ireo an-keriny ary ny dadanao e! Toa ohatran'ny hoe misy ifandraisan'izany le izy raha ny fandinihako azy a! Za koa tena manamafy an'izany voalazan'i Fetra izany satria araka ny nolazainao teo dia ohatran'ny hoe tsy mety mamoha an'ilay harambato ilay rangahy raha tsy tonga ny zanany vavy. An! I Hasina, sao mba manavin-javatra aminay ary ndry ity e! Lazao akia fa hanamora zavatra ihany anie izany e! Eny hoa, teneno kia! Tsapako nge hoe mikobona tsiambaratelo samirery eo ndry e! Eny e, teneno fa mbola tsy tara akia. Saika tsy ho aborako aminareo ihany izy ity saingy minia mandoro ahy ka tsy maintsy avorako e! Efa nanafatrafatra ahy mihitsy mantsy Dada mba tsy hanaparitaka an'izany nefa tonga ity ny fotoana. Ary tsy namitaka ahy izany ny ahiahiko an! Efa nampoiziko mihitsy mantsy satria tena tsinjoko niady saina lalina foana ndry. Avy dia aborao amin'izay akia fa tena mandeha ny fotoana ange e! Ka zao ary e, henoy tsara a. Mba nahoana re ny hafarako ty e? Le Radany mba tena namana akaiky sy mpiara-miasa ty mivadika gisa mainty tanteraka. Hum, za zany malahelo mafy an-janako. I Hasina. Le hany vavy tokako eto an-tany. Ty faty nanjaka ty koa tena tsy misangy mihitsy rehefa manafay fa tonga dia sazy faratampony. Eh, toa saro-pisaina. Ndreto izy fa manatona sahady. Ary inona izany no mampivandrehaka an-drangahy eo e? Dia efa miteny aho fa vao tsy tonga eo izany zanakao izany dia tapahako ny lohanao an! Raha araka ny antso nifanaovanay taminy teo aloha dia tena tiany ny rainy e! Mino aho fa tsy hivadika izy. Ary mba mitenena rangahy ty fa tsy mivandravandra sy mivaloarika fotsiny eo a! Ka tsy hitako intsony izay ho tenenina Radany a! Efa ameko anareo daholo nge mombamomba anazy rehetra dia miandry ny rariny aho sisa e! Fa mafy ihany aloha ianao Radada na izany aza a! Hehehehe! Tena hoe na vozonana aza tsy hivaha ny prise hatramin'ny farany! Milay le paika e! Andramanay rangahy rehefa mba lasa deba koa izay a! Hoe apetraka amin'ny papozy ny lakile-n'ny coffre! Ary elah koa kay mba nitsiriritra an'ilay fika kely tsy dia manahoana. Dia efa eritrereto teny izao ry zandry ny drafitra fa ora sisa no nendrasana dia efa hisokatra ho antsika ny harem-be e! Ary tsika no mpanefoefo indrindra atsy ho atsy a! Za aloha ry pata tonga dia any andafy no hipetraka fa tsy hivovo eto Mada vohoko tsony a! Mitovy tsika ry zandry a! Samy any daholo fa tsisy midogaigy eto tsony e! Mandeha ny lera ry dadalova a! Mbola tsy niantsy ihany ve le zanakareo e? Eo rehefa tsy mivadika izany iny a! Matoky an'iny zanako iny aho. Aza manahy koa nareo fa tsy mitondra polisy izany izy. Ka tsy tsara ve raha arahana appel faraparany ary ve ry pata raha izany a! Taraiky be le fahadebanako. Aleo lesy ry Njaka zay mihitsy no atao a! Tena reraka be ary reto a! Aiza ve ka efa ho tendrombohitra efatra anie izay no lalovana kanefa dia mbola tsy tonga ihany e! Mahereza ihany Kirtina fa inona ary ity kely endaka kely ity a! Sady raha araka le toromarika dia mety tsy lavitra antsika eto intsony ilay izy a! Audrey. An? Ary inona io alohan-dry io? M. Marina mafy tsy bibilava ngeza be sy lava be. Ah! Aiza izany? Mama, vonjeo aho! Hay mbola matanjaka be kaiko. Tady fotsiny io ry kapotsaka fa tsy bibilava zany a! Tena tsy. Nareo rangaha aza manao izay maharomotra lety e! Ny olona efa mila handady dia mbola ampitahorina ihany. Ilay ndry akia iny a! Jere nge! Jere fa lasa nahazo aina be mihitsy ndry fa tsy dia vizaka be intsony. Eny hoa! Fa na zany na tsy zany loha sao dia mba efa nihoatra akia tsika ry Malala? Lavalava ihany mantsy izay lalana efa vitantsika izay ko! Ndrazo tokoa hoe aloha! Ty diavintsika ty izao a le tendrombohitra fahefatra de io le lohasaha de ala matevina de humm de tena io aloha io le harambato be ry reto a! Zany ve? Humm! Eny tokoa e! Fa ny mahagaga anie dia tena tsy misy trano na tanàna mihitsy aty e! Eny fa na dia tamingan'olona iray aza tsy ahitana mihitsy. Ary efa tena mpiady mihitsy anie ireo mpaka an-keriny ireo raha izany ny fandehany e! Drafitra efa maty paika mihitsy matoa aty agodahoda aty ko! Fa ahoana koa ary izany e? Le harambato feno harena nafatrafaran'i Dada mihitsy ve izany no hanaovana takalon'aina an'i Dada e? Raha azoko tsara izany dia noteren'ireo tsy mataho-tody izy hitondra an-dry zareo ho ao? Tsy vanona! Soa aloha fa aty amiko ny taratasy izay mitahiry ny tsiambaratelon'ny famoahana an'io e! Izany hoe ny fanalahidiny. Eh oh! Toa variana be tsika izany an! Tia miantso ity le rangahy fa vetivety aloha. Allô? Aiza ho aiza ianao izany fa eto ambonin'le hazo tokana hidirana makao anatiny ao anie za e! Tsy maintsy mitsofoka ato anatiny ianao fa tsy mety a! Sady tsy nanaja ny fifanekena rahateo fa nitondra namana. Lety e! Aza manao fisainan-jaza ohatran'izany nama a! Sady olona tsy manino tsy manino ireo ry zareo ary najanoko ary halavidavitra ko. Oadray! Za kely aza mba anombaniana a! Tsy ianao no mibaiko fa ny tenako, ary tadidio fa vao fihetsika kely diso tsy voatandrina no miseho dia any amin'ny mandrakizay ny rainao. Azafady ary tompoko, dia dia inona ary izany ny ataoko e? An? Inona? Araho fotsiny izay lazaiko e! Apetraho iny sakaosy babenao iny dia ilay taratasy sisa ho entinao miditra. Eny ary e, matoky anao aho. Fa avotsitrao kosa aloha ny dadako rehefa azonao ilay taratasy an! Mazava ho azy izany ry anjely keliko a! Haingana mandrosoa moramora amin'izay. Efa tamy aho e! Tapaho ary le appel. Ty akia za chérie fa tsy lavitra a! Oay! Manaitra a! Esory ilay saron-tava fa tsy hitoroka anao ange za e! Ndraiky fotsiny ny ilaiko velona dia zay. Omeo aty ary iny plan iny dia milamina tsika e! Ny mahakasika ny rainao indray sady voky sakafo izy no voky faritra hehehe. Iny ary e! Voaray ity, kanefa na izany aza tsy mahatoky anao aho. Mila vitaina koa rangaha ny momba anao a! An! Fa maninona no ambananao ny basy aho? Tsy izao kosa anie no nifanarahana e! Zany ry leroa tatazo a! Ary aleo araraotiko ity dia mbola mianjera amin'ny tany io fa mitady hamono vehivavy tsy zany nitsaka ry anona a! Tsy mankaiza izany e! Soa fa voaraiko le tongotra marotraka kely, aleo atsipy any, lasa mipitika any e! Hay! Andao hitambarantsika roa io ry Fetra a! Lety e! Tafantsangana letsy valahary ty! Mahazaka an'lah tsara lesy ny aty e! Manatona ary raha ohatra ka hoe hifanainga kely e! Tsia! Rehefa miraikiraiky dia aleo ny ahy no ataoko tonga aloha rangaha! Zany ary ny daka mihodina ry fahavalo a! Hehehe! Dakan'akoho kely tss! Idinana kely dia tapahana ohatr'izao tony tanana tony! Ay! Maty aho mama! Kay! Folaka ny tanako! Kay! Marary aho! Ary kay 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 kay. Dia ahoana rasipa? Ianao sisa no mijoro. Rehefa nanohatra ihany tena dia aleo tifirina amin'izay fa mandany andro fotsiny. Ol ty ry Njaka fa inn ty ataon'lah e? Dia ao anaty kajy zao fa rehefa azo le plan hamoahana an'le harambato dia zay e! Zanako. Dada! Zanako re olona. Hay, hitako ihany ianao anaka. Dada! Nalahelo be anao aho. Tsy nanantena ny hahita anao intsony aho fa saingy nino. Nino fotsiny aho Dada. Zay anaka. Ok zay. Aza mitomany valala eo nareo fa lasa daholo amin'izay mandeha any e. Efa anay izao le harem-be. Ora koa nefa sisa no anaovanay an'ny action rehetra dia iny izay no dify e. Ary miparità daholo amin'izay fa sao indray aripako miaraka eo a! Andao ry zareo hiala tato a! Ndao! Io Belo sy Belawika io ihany no mahavoa an'lah ry Njaka a! Plan efa mibaribary be io ko mbola inona ihany nen'lah? Tsy be mogondoha izany ary Bada fa maneho hevitra fotsiny ah! Safidy roa no manoloana antsika, ny iray varavaram-bato, ny iray kosa kitotom-bato be. Samy varavarana anefa ireo. Dia maninona ka? Rehefa tsy azo baikoina koa rangaha lasa elah mandeha any mivoaka any fa sao dia hianjera amin'ny fahatezerako eo ah! Azafady ary raha nahatezitra anareo mba ahiahiko e! Tsy dia atokisako manko ity iray ity no tena marina. Rehefa tsy hanao ahy ialahy dia mandehana mandeha sao dia tsy an'ny haromotako eo ah! Fa raha hiara-deba amiko indray dia ampio aho hanakisaka an'ito vato be ito. Ndao ary e! Isa, roa, telo, Opa! Iny kosa fa efa nivoka. Ndao le tsy hiditra faza amin'ny daromaroma eo a! Tsy maika hanan-karena ve ialahy ty e? Bata, ohatran'ny malemy be anie izany hitahan'ny tongotro izany e! Marina mafy tsy. Oay! Honahona be ry Njaka! Sady hanjana be kay! Ah! Ahoana tsara hoe ry zanako? Izay nolazaiko taminareo rehetra teo izay e! Dia latsaka any anaty farahantsana any izany ry zareo no nahatonga an'zareo nihiaka mafy be teo. Izay indrindra! Taratasy fotsiny ihany iny nomeko an-dry zareo teo iny fa ity, ity amiko ity ny fanalahidy, dia ny fanalahidin'ilay trano vato ao. Andraso hoe! Misy zavatra ohatran'ny tsy azoko mihitsy a! Dia maninona moa izany tsika no niandry toromarika an-dry zareo vao nahita an'ilay toerana e? Satria izay mihitsy ny paikadiko ry Fetra a! Izany e? Tsy tiako hikoropako nareo dia izay no nitondrako ny lalao moramora, moa koa afaka mandinika tsara aho. Ah! Tena mafy ianao anaka. Midera anao manokana Dada e! Sady misaotra anareo telo koa fa raha tsy nareo angamba dia tsy haiko izay niafarako taty. Tsy misy isaoran'i Dada ny hasina re zany e! Mpinamana anie zay e! F'inona akia zany no atao? Eny tokoa. Andao hiverina ao dia alaina ny harenantsika fa efa fotoanany koa izao e! Araho fotsiny an! Tena faly ahy zany anaka! Tsy verivery foana zany kay ireo hariam-be tato ireo fa antsika ihany no nivela-pandrika ao. Ty varavaram-bato ty zany? Matoa ao amin'io lava-bato iray io zany le tsy vanona ireny de ato amin'ity zany no izy e! Aleo vohaiko e! Mandrosoa daholo! Andry kiaky ô! Ho aiza ny vato sarobidy e! Jerena e reto izy e! Tena mila lasa adala mihitsy mahita an'ireto Malala a! Tena aleo akia ambara-pahabemaso eto mihitsy ny eto anatrehan-drainao mihitsy izany a! N'inona izany ry se? Ok izy no hilaza azy ry dada fa izy no lehilahy a! Marina tokoa izany. Hitan'ny ray aman-dreny? Tsy hoe madin-karena akory sanatria na hoe mpanararaotra gaigilahy a! Fa efa ela izany za sy Hasina no nifankatia e! Saingy izany hoa, saingy nezahany nafenina izany mba ho fanajana anareo. Izany a! Ankehitriny kosa anefa dia tonga ny fotoana ka dia velirano no ataoko aminao fa tena hitia azy loatra ndray aho za ary tsy mba hampijaly azy sanatria fa hamoky fitiavana azy mihitsy e! Ah, nareo rankizy a! Eny e! Teraka talohanareo aho, efa fantatro izany na tsy nolazainareo aza. Dada! Hum. Ny teniko dia tsotra, efa samy lehibe nareo ka dia mahaiza mifankatia, mahaiza mifandefitra fa zany no fototry ny fitiavana. Zany mihitsy ka. Misaotra betsaka re ry dada a. Eny anaka. Tena mamiko anie dada ity e. Ndrii. Ianao koa nge tena tiako anaka e. Ka mamintsika kosa izy ny tena marina fa tsy an-dry irery a! Fa hono hoa ry zareo a! Hein? Raha tsy nisy an'iny fanalahidy iny tokoa moa izany dia tena tsy nisy izao rehetra izao a! Ie, mety ho izay ka! Izany mihitsy. Natolotra Malay Misaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Fanalahidin'ny trano vato. Tantara nosoratan'i Tojo Nirina. Novelomin'i Lova, Tsiry, Nampoina, niaraka tamin'i Tovo, Zo ary Salohy. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.